Fatantoka ho an'ny firenena malagasy ny fisian'ny fitokonan'ny mpiasa ao anatin'ny ery Madagasikara raha nambaran'ny solombavam-boakan'i Madagasikara voafidy ao Manakara miantson'ny mpiasa ao anatin'izany kompany izany ny tenany mba hijery ny tombontsoany ny vahoaka malagasy ary ny tombontsoany orinasa. Hitodika aminareo mpiasan'ny ery Madagasikara indrindra tofantarako anazany moa toe pilote mpanampy ny tena mitarika sahotaka amin'ny ery Madagasikara io. Miankavy tsonjovina firenena ary zany pilote mpanampy zany raha ohatra ka tianagana société ho anazy manokana zany izy afaka manangana ka teto zany de hoe aleo hitra ho fahatoniana foana ty firenena ty satria mba hieritreretry ve manka gagne na tsy fampianaram-bola na mifatiantoko mahazo ny Madagasikara raha ny fahafantarako ary zareo fahay chiffre de eo amin'ny 500,000 dollars eo eo mifatiantoko na 200,000 dollars par jour de izy zany gn'andoha an'izay amin'izay fotoagn'izay de mbola malagasy tsy mandady arina ihany ka iveriko sanatria ny vavana dimilela ka misy mifampiteny hery maty iza moa zany tokona iza ataotsika hoe raha misy mifaverezana asa ho andreo mpiasa reo ireo pilote mpanampy zay hoe mitarika an'ireo ataotsika hoe tolonareo ve na mitarika an'ireo grevy reo ve no everina fa andohany karamandreo mpiasa reo na andohany fatiantoko amin'ilay ery Madagasikara zany sy milaza hoe mety misy olana matoa misy ataotsika hoe fitakiana fa takina amin'ny fomba mendrika ary amin'ny alalan'ny fifanarahana mazava amin'ny alalany ataotsika hoe fifampiresahana izay ihany no lalana fahana mivoaka eto aho dia manao antsoavy ho an'ny mpiasa ny ery Madagasikara miverena